antsika ato anatin'ny Miara Manonja ary dia tahaka ny mahazatra ary eo ihany koa ireo ampisehatra izazoko aziny hiakatra eto amin'izany kokoa ho antsika rehetra sy ho an'ny taranaka faramandimby eto kaiky eto raha amin'izao fotoana zao mbola maizina be any États-Unis kanefa dia tena miondana mihitsy manaraka ny tia Miara Manonja ity ny any Frantsa moa dia efa maro ny natao hoe mifandray sy manaraka amin'ny tsipiriany ihany koa ny Miara somary maro tsy voatanisa dia miaraka manonja amin'ny tsika mianakavy ao anatin'izay rehetrarehetra izay no ny antony maro resaka actualité moa zany hoe inona ny vaovao misongadina ary inona ny zavatra atao hoe tsy vaovao ihany koa fa efa zavatra iainana isan'andro san'andro kanefa le izy memivoatra anisan'izany ohatra ny resaka hoe ao milaza hoe isika tokony mahavita mahantra ny tsaloha eto ka dia isika nosy raha teo fapetraka ny raharaha eto any dia teny ny antony izay la toekarentsika dia noho izay le hoe situation ankehitriny izay no tsy afahantsika mihitsy aloha miala amin'ny sehatra iraisam-pirenena marina fa manampy zareo fa isika ihany koa dia tompona ndraikitra fahantrana izay misy eto amin'ny firenentsika raha ohatra ka jerena fotsiny zao ohatra hoe raha ny tsy fangararana ohatra resaka kolikoly ny resaka demokrasia reny mantsy ny tena apetraka ny international amin'ny hoe fepetra dia reny zany no jerevan'izy ireo hoe manahoany ty Madagasikara ty voajany ve reto fa matolo isika mbola mpikambana feno eo anivon'ny firenena mikambana matoa isika manao an'ireny sini iraisam-pireneny reny manao sini fifanarahana manao sini hoe fanajana ny zon'olombelona ny zon'ny ankizy ny zon'ny vehivavy dia engagé zany tsika ao anatin'izay zany hoe raha ny zava-misy amin'izao fotoana zao aloha tsy afaka ion'olona rehetra tsika hoe anao zay tiana atao eto fa tsy maintsy mila ny any ivelany ny avy any ivelany nefa amin'izay fotoana zay dia manara-maso ary mila valina izy ireo raha manome vola izy ka miteny izy hoe ity vola ity ohatra ny atokantrano ity andoavana ny jiro ity andoavana ekolazy ity vidanana sakafo ity anaovana ny zao dia mazava tsara aloha matoy ianao zany manapa-kevitra hiara-iasa amin'ny anyvelany dia manaiky ny fepetra amin'ny voalohany io manaiky ny fepetra isan-karazany izay apetraka ny zava-misy nefa ankehitriny raha ny eto amintsika raha isika ohatra ny resaka covid io dia nisy ny vola be avy any ivelany izay hoe hoentina zany hoe hiatrehan'ny Madagasikara amin'le covid mbola tsisy an'izany delta zany mbola tsisy an'ireny le tena le narary daholo ny olona volana marsa volana avrily teo ny tenanay moa anisan'ny tratran'izay tsy fahasalamana zay fa tsy maintsy natrehana l izy dia efa nitsapy tena tsara so diozinareo hoe ahoana zany efa salama tsara zay zao efa nanao vaksiny teny andraro nanao vaksiny dia mbola hitsindrona amin'ny volana aogositra ka izay zany le zavatra miseho faniry ka eo amin'ny resaka covid ohatra amin'ny resaka ny iraisam-pirenena sika nandeha ny fitenena ny mpitondra ny amin'ny hoe zany coronavirus zany tsy matahotra zany sika sinsisa taremy tsara fa vokatry ny atao hoe teny izay mety hoe tsy voalanjalanja tsara na tsy voadinika dia miteraka zavatra manahirana indrindrandrindra hoe firenena ny hoentina ny teo anivon'ny mpitondra no ny tenen'izay hoe tsy ampafiry mipesta sy ny kolera io dia nitafiditra tany amin'le olona izay fitenena an'izay dia avy eo lasa manao ratirapazy aty aoriana lasa manentsika ohatran'le ankizy le anala BPCS baka CP teo lasa rehefa akaiky le fanadinana zay vao mikoropaka manentsika an'ity no ny fisiny le fotoana zany tsy nafahana nianatra ka eo amin'izay resaka izay indrindra dia zao lasa ny fitondram-panjakana indray hoe nafatra vaksiny nefa tsy zany no nitenenina tamin'ny voalohany fa ohatran'ny narabirabiana ary le olona izay vonina nanao vaksiny tamin'ny voalohany fa mpanohatra no tsondronona amin'io aloha ohatra misy fandrabirabiana ohatran'izany le izy kanefa raha-pirenena zany no atrehana ao anatin'izay ka eo amin'ny hoe fiarah-miasa amin'ny any ivelany tiana amafisany dia tsotra fotsiny raha ny hoe ny resaka covid zay ianao nandray an'le vola tamin'le hoe hiatrehana ny covid zany nandray an'izay zany ny teto Madagasikara dikan'izay engagé
dikan'izay a voafatotra matoa iny vola iny zany nomena de mila vala mazava tsara zany a ireo a mpameny vola voalaza moa hoe ao ny banque mondiale ny sehatra maro isan-karazany ty zao a misy indray ny hoe zany ita zany a sampan'ny banque iraisam-pirenena zany aty Afrika misahana ny fahasalamana éducation fanabeazana zany sy ny maro samihafa resaka agro business ny sisa fampandrosoana amin'ny ankapobeny dia isika malagasy zany zao a de voasa ao anatin'izay ny mpitondra eto amintsika hiatrika an'io any Abidjan manomboka rapitso nefa isika tamin'ny tsy hoe isika moa zany ny vahoaka malagasy moa izy hoentina fa ny mpitondra dia atao hoe tany aloloha-tany de ohatran'ny hoe tsy de tena hoe miditra lalina amin'ny resaka iraisam-pirenena sy ny sisa fa de hoe any atsika eto any aloha isika mahavita manao fikaroana sy ny sisa tsara zany fa ianao zany raha vao manao maka engagement amin'ny international de tsy maintsy manaraka ny fepetra inona moa ny tia natongavana namana fanira ny tia natongavana de zao nisy ny vola be ho isika hiatrehana ny covid maninona raha ny tsy voaloha ny volan'ny ireo le izany vola ho an'ny dokotera sy ny ireo olona izay nampiasaina satria nampiasaina izy ireny a tamin'ny fiatrehana an'iny covid iny a dia mazava tsara fa misy ny hoe vola zany a izay atao hoe valika sasarana marina hoe ny famonjenain'olona sy ny resaka fahasalamana hoe volonté iny aloha voalohany indrindra toy ny asa rehetrarehetra hoe tsika zao manao gazety de tsy maintsy misy aloha ao anatintsika ao ny hoe finiavana nao an'ilay asa fa nazany zany matoa mipotra ny grève de lasa manome 48 heures de hoe ameo ny volanay sy ny sisa de mampametra-panontaniana le izy de hoe fangamo tsy efa nahazo an'ilay vola be tamin'iny fotoana iny no zay hoe vola tokony ho an'ireo olon'ireo no lasa misy olana manoloana an'izay zavatra zay ary ny tiana mafisina koa de ny hoe raha ohatra ianao zany ka mandray an'ilay vola avy any velany na vola inona io na vola inona na avy amin'ny ida io na avy amin'ny banque iraisam-pirenena io na ny vondrona européana moa ny vondrona européana somary miavaka kely satria ny azy zany ny azy amin'ny endrika don no antaony fa ny banque iraisam-pirenena ohatra hoe amin'ny tonga de amin'ny resaka fotodrafitrasa lalana tetezana sy ny maro samihafa dia mila an'ilay justification ireny mpamatsy vola ireny inona marina no nampiasana an'le vola ry zareo mila zay le hoe tena nampiasana an'le vola zay fa akoatran'izy ireo ny vahoaka malagasy ihany koa de manana zo tanteraka afantatra an'izany ngamo mbola afantatsika hoe ahoana marina moa zany tena araka ny fandaran'ny Germain hoe ahoana marina ary io ahoana marina fa lasa fanontaniana efa mipetraka any anaty fiarahamonina hoe ahoana marina ny fampiasana an'ilay iny vola iny ary io araka ny tenena teto hoe ny au niveau ny transparence internationale efa milaza foana hoe mba ataovy mazava tsara le izy de eo ny tsisy menimenina rehefa mazava fa matoa misy fanontaniana maro be zany no mipotra amin'izao fotoana zao de misy zavatra tsy mazava ao misy zavatra flou io zany tsy voatery hoe zavatra hoe hitarina lava fa tsotra fotsiny le izy hoe ataovy mazava de tsy madio zany sain'ny olona fa raha vao ohatra hoe tsy mazava ohatran'izay le izy aiza koa nisy an'izany hoe ampiasa anivon'ny le sampana manokana mikarakara ny fiatrehana ny covid reny no lasa hoe manao grève amin'izao fotoana zao zavatra tsy azo ny saina eritreretana zany ianao hoe tsy mahazo vola be ny terrain ny etsy mibare antsy mirantiranty be lazaina manara-penitra daholo nefa ny ao anatiny tsy manara-penitra araky ny averimberinombenombeny zany ka izay indrindra no tena manahirana namana faniry amin'ity resaky ity satria isika etsy an-daniny tsy hoe isika ho fa ny mpitondra etsy an-daniny raha ny fietsiny hatramin'izay de ohatrany hoe tsy de taitra amin'izany resaka hoe raisam-pirenena zany fa alefa foana le communication atsika mahavita atsika afaka mahavelo tena sy ny sisa mahavelo tena tsika raha amin'izao situation zao mahavelo tena ve tsika de ray alina ny ray litatra menaka mahavelo tena ve sika tsy mila ny any velany ve sika de ensima ohatra inona moa izy teo 35 000 ariary izy atsony ny havita trano eto raha ohatra ka izay zany no iainana fa io moa zany miara mahita sika amin'izao fotoana zao
ary eto moa zany tsara mafisina ihany hoe ho atsika vahoaka malagasy dia zay tsy miteny hoe miara manonja ihany arahana tsia arao daholo ny lafim-baovao sy ny atao hoe famakafakana isan-karazany amin'ny sehatra maro samihafa dia anjarantsika vahoaka malagasy no mandinika sy mamakafaka izao no nytenenina taminay nandritra amin'ny propagandy ahoana ny fiainanay amin'izao fotoana izao izao no nampanantenananay tamin'ny 2 taona lasa tamin'ny 3 taona lasa ahoana ny fiainanay ankehitriny ny malagasy eny tsopo raha ohatra hoe oharina amina firenena hafa zany ohatra hoe oharina amin'ny afrikana na oharina ny any amin'ny continent hafa tsopo ny malagasy ny malagasy rehefa teneninao izy zao dia manaiky izy manaraka izy fa ny tena tsy zaka amin'ny malagasy ilay hoe mivadika teorina hoe tsy arakaraky ny nampanantenaina no zavatra amin'izeo rehefa tonga moa ny fotoana ny fifidiana sy namana ireny dia mandeha daholo ny fanazava-kevitra rehetrarehetra ohatra ny lasa anjely daholy zay miteny amin'ny anao manjery satria andresy lahatra n'le vahoaka aninona azahoana n'le vato mba hoe atao zany zay azahoana n'le vato fa hoe rehefa tonga eo dia hoity dia le vahoaka eto zany miandry izy miandry jerena nefa ny résultat memena ihany ny vary any anaty vilany memahantra ihany lasa mitombo ny ankizy tsy miditra an-tsekoly ary amin'izao fotoana izao so dia tsy fantatsika fa tsika mantsy ohatran'ny variana eto Antananarivo eto fa zany nefa sika nanao siny ny fifanarahana iraisam-pirenena momba n'izay le hoe fiarovana ny zon'ny zaza izay zon'ny ankizy zon'ny reny sy ny zaza misy sampatra raha iraisam-pirenena misahana an'izany eto amintsika isika manao engagement kanefa isika tsy manaja ny fifanarahana ao anatin'izay rehetrarehetra izay ampiasaitsika le vola avy any amin'ny sehatra iraisam-pirenena isika tsy manao tatitra any amin'izy ireny ny malagasy tsy mahafantatra hoe ahoana ny fandehan'ny vola raha vao resaboly zany na manafaniry manahirana zany amin'ny fiainana mihitsy manahirana zany na amin'ny sehatra aiza na amin'ny sehatra aiza rehefa tsy misy ny mangarahara ary na mafisina teo hoe ny mangarahara dia takiny ireo eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ireo ka ianao mihinana ny volany ko ianao maimaikery ianao maka an'le volany ianao siny dia rehefa tonga eo le izy dia mandeha amin'izay tsy fantatra hoe lorangaty atao kely atsy aloha ka fa nga miara-miasa amin'ny iraisam-pirenena nga mety an'izany rehefa ity lalana ampiasana an'le izy dia atao amin'iny ka eo zany zao lasa misy fanontaniana mipetraka hoe fa maninona ary no tsy mazava tsara amin'izao fotoana izao izay hoe fampiasana vola zay raha iresaka amin'ny ady amin'ny covid tsika fa nahoana mbola misy fitakiana atsy ahoana mbola misy grevy atsy inona zavatra filoha ao anatin'izay rehetrarehetra zay dia lasa le vahoaka malagasy zany no lasa tsy tantsoa zay hatsapazany fa dia soa ihany aloha fa misy ny aty amin'ny sehatra takan'izao ohatratsika misy ny eo amin'ny mpanohatra na atao lasa mikimaky tsy fantatra ary le hoe lalàna momba ny mpanohatra tiany teo dia tsisy décret d'application dia hoe ovana ny tydray dia sinsisa zany aloha eo fa izay rehetrarehetra zay dia miteraka atao hoe fahasairanana mampitombo ny fahasairanana ho an'ny vahoaka fahasairanana ara-batana fahasairanana ara-tsaina ary dia vadika any amin'ny fahasairanana ara-panahy koa raha izy satria rehefa tsy misakafo dia lasa manaonao foana lasa miasa ny devoly namana faniry ia misaotra ny namantsika Rena Rabe Mananjara mitondra an'izay taridresaka sy fampidirana teo izay tsika anio zany fa 14 ny volana Jolay 2024 dia miaraba ny mpanaraka ny Miara Manonja naiza toerana sy sehatra misy atsika rehetra dia arabaina avy aty amin'ny ny ekipan'ny Miara Manonja ray manontolo zany mbola betsaka ny namana zay sehatra eo ary hitondra ny adiady sy ny famakafakana ny raharam-pirenena amin'ny akapobeany sy ny vaovao tsara ho fatatsika zany ao anatin'izao raharaha izao rehefa mihaino ny fanazavany namana Rina amin'izay fampidirana zay Rina dia mbi ao an-tsaiko avy hatrany ny fomba fitenin'ny pasteur Andriamanjato Ritsara hoe manahirana amin'ny fandehan'ny raharam-pirenena zay ny fomba fitenin'ny pasteur Andriamanjato Ritsara farafakeliny zay tsy maintsy ambara dia izao fandehan'ny raharam-pirenena antoniana ny amin'ny pitso ravaka pitso izy zay le ary dia tena manahirana amin'ny fandehan'ny raharaha tokoa
raha ohatra ka zay fitanisany namana Rina Rabe Mananjara zay rendray aman-dreny de tena nametraka zavatra goavana mihitsy na eo amin'ny fomba fanaovana politika sy fomba fanehoan-kevitra sy amin'ny fitantanana ny raharaham-pirenena fomba fiteniny daholo zany resantsika zany de tena hoe tsy azo hodingan'ny tantara resaka kely amin'izay tsika rehefa kelikely eo resaka politika amin'ny akapobeany mihitsy zany sy ny fiainan'ny antoko sy ny hoe rehefa hitondra fanjakana ianao de farafahakeliny inona ny tokony fantatry zany mpitondra zany satria rehefa mandinika ny zava-misy amin'izao fotoana izao de mitoetra foana le hoe tamtampoka tsy nieritreritry hitondra fanjakana noho ny zavatra tsy napozina na hoe noho ny zavatra ataitairana fotsiny sy ny tositosika akapobeany taty ambadika ho an'ny mpanao politika sasany dia nisy olona tsy ny homana hitondra fanjakana de isika vaoka zany ampianarina mba handinika lafin-javatra ohatran'izany fa nanaova ny namana Rina fampidirina teo ny amin'ny hoe hiatrika fivoriana iraisam-pirenena manomboka rahampitso zany ary de anana solotenan'izany Madagasikara ao anatin'le hoe IDA 20 zany ty IDA ty dia ratsany banky iraisam-pirenena ary manao ny asa fampandrosoana ary dia misehatra anatin'izany hoe fahasalamana, fanabeazana, fizahantany, resaka fampiana ara-tsakafo, resaka agro business zany na le resaka tontolo ny fambolena efa miamivoatra ary azona tombony sy azona vola iveloma be sy ny maro ary miresaka ihany koa amin'ny fahaizana arakajy mirindra zany daholo no sany zany IDA zany ka ity IDA ty zany dia lay rantsana ho isika ny banque mondiale zay isiny famatsimbola betsaka indrindra ao anatin'izany IDA zany ary miparitaka aty Afrika ny fivoriana ho tanterahana manomboka rahampitso Rina Rabe Mananjara dia any Côte d'Ivoire any Abidjan zany renivohitry Côte d'Ivoire no anaovana azy rehefa miresaka Côte d'Ivoire tsika de mahatsapy avy zany any amin'ny firenen'ny Houphouët-Boigny zany any amin'ny firenen'ny Laurent Gbagbo zay vonody voaingana any amin'ny firenen'ny Alassane Ouattara zany na Ado Alassane Dominique Ouattara zany hoe firenena efa mitaratra fampandrosoana ary efa manomboka mitsofoka amin'le dragon aty Afrika zany Côte d'Ivoire zany nefa zany Côte d'Ivoire zany Rina Rabe Mananjara nanana olana ara-politika be mihitsy zany Côte d'Ivoire izany tany amin'ny tamin'ny taona folo sy 2010 izay 2011 de tena nanana olana ara-politika ary zay nahatonga ny crise post électorale nahatonga ny inga Laurent Gbagbo zany zay filohan'ny antoko FPI zay voatery no tsaraina teo anivon'ny fitsarany raisam-pirenena tany lahe izy niaraka tamin'ny Blé Goudé zany zay ministre ny tanora sy ny fanatanjahantena fa filohan'le fikambanana hoe MJP na ny mouvement des jeunes patriotes tany Côte d'Ivoire tatary zany ampianarina ohatran'izany mpitondra fanjakana mahalala ny zavatra ataony ary zany Côte d'Ivoire zany ihany koa Rina Rabe Mananjara ny itovolarana tamin'ny Madagasikara niaraka tamin'ny Sénégal ary tena hoe nilahatra niaraka tamintsika mihitsy 80 ary zay le nahatonga ny Banque mondiale sy ny FMI nametraka atsika ny klasifena niaraka tamin'ireo firenena afrikana reo hoe bon élève ny Banque mondiale sy ny FMI zany Madagasikara zany satria dia mpianatra mahay mampiasa ny fitantanam-bola ary nisy fiantraika ny vatana nakany amin'ny vahoaka hatraty amin'ny taona 7 taty dia nireriany zany hoe tena nisy zay fahaizana mitantana zay ary nahazotsika amin'ireo tosika ara-bola sy fanampiana marobe isika moa rehefa miteny fanampiana zany de hoe na io pré vola indramy na io aide zay hoe vola fanomezana ho fanampiana na io don tena hoe tena fanampiana tsy averina zany fa na amin'ny lafiny rehetra ny kajiana azy na materiel na ara-bola de mitovy daholo zany rehetrarehetra zany fa ny modalité fotsiny Rina Rabe Mananjara zany na ny fombafomba fahazona zany sy ny fampiasana izany no samy hafa ka raha miresaka mitony IDA ty zany tsika zany de hoe anoana ny $1 million tany $1 milliard tany hoany nefa milliard de dollars nefa azotsika amin'izany IDA zany raha ohatra nyrerian'ny fitondram-panjakana moa zany de hoe 200 millions à 300 millions de dollars ny azotsika tamin'ny IDA teo aloha zany tamin'ny hatramin'izay fa zao zany tsika dia migoka zany $1 milliard izany zany amin'izay mety ho fanampiana azo avy amin'ny IDA de eo tsika no manomboka
tonga saina ihany raindray zany amin'izany hoe misy fanampiana lehibe ny miodiny eto Madagasikara ary zany ratsa amin'ny banque mondiale zany dia ratsana tena mandeha any anatin'ny tena fanampiana amin'ny lafiny mahaolona amin'ny akabe mihitsy ny fanampian'ny banque mondiale zany sy ny fanampian'ny FMI de samy hafa ry moa de tena hoe Fonds monétaire international mihitsy amin'izay fanampiana mihitsy zany am'ireo fiainana vaoaka amin'ny akabe mihitsy amin'ny lafiny reo inona zany le aide budgétaire zany zay mahasamy hafa ny FMI sy ny banque mondiale ndray de misy am'ireo lafiny ara-tsosialy ary rehefa miresaka sehatra iraisam-pirenentsika dia samy manana ny hoe misy an'izany PAM, FAO, PNUD, UNICEF, UNFPA, OMS maro be ary anisany tony datony de miverina zany tsika ny adevitsika tany amin'ny 2018 tamin'le débat be iny Rena Rabe Mananjara hoe raha mbola miaraka amin'ny mpamatsy volosika na 2030 na 2040 na 2050 sy ny sisa de ho tsy ho tafavoaka eto fa androany dia hanainga ho an'ny Côte d'Ivoire Abidjan zany ny mpitondra fanjakana ary hiatrika an'le fivoriana rapitso zay miaraka ny sampy amin'ny mpamatsy vola iraisam-pirenena ary dia miandrandra an'ilay fanampiana avy any amin'ny famatsim-bola iraisam-pirenena tam de oktobra ary tam desambra teo de nisy fanambarana nataon'ny mpitondra fanjakana ny amin'ny hoe hanova mipejy aty atsimitsika ary hatram'izay de niandro tolorana fotsiny sy nangataka tamin'ny mpamatsy volontsika fa tsy hita zay dikan'izany fa zao tsika dia iantehatra amin'ny herintenantsika ary tena hoton'ny sira levona anaty rano fotsiny hoy ny fanambarana tamin'izany zava-misy fa tena mba handeha amin'izay zany tsika amin'izao fotoana zao io antsika mbola lay sehatra iraisam-pirenena sy le sampany iraisam-pirenena ihany no mamatsy amin'ny Madagasikara amin'izao fotoana zao ary manalefaka ny olana ara-tsosialy ny vahoaka malagasy ary manalefaka mihitsy zay tena hoe fikarohana lalam-bola ho an'ny mpitondra fanjakana zay ahafahana mamatsy amin'ireo projet maro samihafa zay ho alefa eto Madagasikara ka rehefa mahita n'tony déplacement na réunion tontsika tamin'ny farany teo moa zany de tsy nisy solotenan'ny Madagasikara le fivoriana tamin'ny Frantsa mahakasika ny tontolo ara-toekarena le nabe adevitra de tamin'iny sasany teny ka atsika nga bokana trosa fa ny trosatsika mbola malefadefaka sy ny sisa de miezan'ny olona ianao fa ny fivoriana iraisam-pirenena no andaminana ny fomba fiasa sy ny fiarah-miasa eo amin'ny firenena anankiray sy ireo firenena zay mpapindrana satria ny relation de misy ny bilatéral de misy ny multilatéral sy mipetraka ihany kotsiny zay hoe entre na coopération sy resaka aty amin'ny régional zay de miezan'ny olona ianao raha reny ny anaovanao misy lela vola hokirakiraina azay andrasatsika ary misy créany atsimo misy anton-javatra maro be zany andrasantsika an'izany misy olana ara-tsosialy eto Madagasikara ary inona mola fionana any Abidjan koa Rena Rabe Mananjara de iresaka momba ny partage d'expérience ny firenena samy firenena momba ny etrehana ny Covid-19 sy mbola mety etrehana zany Covid-19 zany de hita eo amin'izay le izy hoe andeha eo ve le adevitra hoe taizany ianareo ny mahakasika an'ity resaka fanafody zay hitanareo ty sy ahoana ny fifehezany tany Afrika Atsimo misy vary ao matanjaka be fa manomboka mety rezendrareo afrikanina tatsimo zany marina fa misy firenena zay sarotrarotra noho ny feazy fa vao mety reze zany amin'izao fotoana zao ary manomboka manaiky ny rehetra hoe vaksiny ny adevitra de hitantsika moa zany satria ny aloha lalana n'izao fivoriana iraisam-pirenena zao dia ny prime ministre lehibe ny gouvernement de miteny hoe hanafatra vaksiny tsika dikan'izay zany le vaksiny resahana talolo tany ho an'izay mahatsiaro an'izany fa tsy te hiresaka betsaka amin'izay Rena Rabe Mananjara hoe tsy de tsara ny vaksiny somary mitaritarika na hoe effet secondaire amina lafiny ozatra sy ny sisa fa tsy hafa be lenao hoe eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena satria zany no atao hoe fitantanana ny raharam-panjakana tsy afaka ny olona rery nanosy ary Madagasikara de hitantsika eo ny voakan'izay fionana any Abidjan zay fa dia tsy maintsy hiatrika an'izany ny solotena ny Madagasikara zay ny resahantsika hoe ny vavany tsy atao be fa ny mamerina azy ny sarotra fa tsy afabelitsika raha mbola izao ny croissance économique atsika raha mbola izao le fiainan'le firenena Rena Rabe Mananjara dia tsy maintsy mitodika amin'ny resaka famatsim-bolontsika ary mba tsy ho toy ny any Haïti eny de efa nisokajiana ho firenena tsy azo tantanina itsony loza amina tambo zany raha piso na raha afaka pito de hoentiko amintsika eto ny somary endrika hitanisana amin'ny Madagasikara raha izao zava-misy zao no mitranga eto Madagasikara
ka mba hiraritsika de hoe mbola firenena azo tantany Madagasikara Rina Rabe Mananjara fa tsy arak'izay fanombana ny sehatra iraisam-pirenena hoe raisam-pirenena amin'ny Haïti zay vao nisy tranga mampalahelo moa zany tany Haïti satria nisy commando colombiana sy métis américaine zay namonina afaty ny filoha ny haïtiana dia Jovenel Moïse zany tranga mampalahelo zany lafin-javatra zany ary i Haïti de niarana coup d'état matetika ary zany tsarotsika tsara ny resaka hoe Jean Bertrand Aristide zay nitondra an'izany firenena zany taoriana Jean Bertrand Aristide de misy filoha maro be ary ty filoha farany ty de niaran'izay hoe famonoana zay ty tsika tenenina am'izany de hoe mba tsy ohatran'izany any Haïti zany de tena mahantra i Madagasikara mitovy any Eritrea nefa zany mbola ao alohantsika fa itsika tiarina sy ny resaka tena hoe fiarikarena nefa de efa sokajiana hoe firenena tsy azo tantarina itsony noho ny trosa be noho ny corruption noho ny ady atrano sy ireo instabilité politika ao anatiny de rehefa mijery ny zava-misy eto Madagasikara tsika de ahitantsika taratra an'izany hoe nemitrafiritsika tamin'ny corruption ahitantsika taratra Rina Rabe Mananjara ny lafiny resaka hoe mauvaise gouvernance eto Madagasikara sy ny tsy fanajana zany état de droit zany ahitantsika taratra maro be Rina Rabe Mananjara ny amin'izany hoe inona lay tsy fanajana n'ireo engagement samihafa zay noraisina sy tena marina ary de hoe reo lalàna no tinapaka nandritry ny fotoana ny teteza mita ka tokony isiny zay tena hoe stabilité politique zany rehefa nieritreretina nge fa hanao an'izany lalàna feny antoko politique zany Rina Rabe Mananjara de hoe mba ho fanaovana politika matianina ary de mba ho tafapetraka tsara mihitsiny zany hoe antoko politika eto Madagasikara zany ary de mba ho recensé tsara ny antoko politika eto Madagasikara rehefa napetraka lay hoe statut de l'opposition de mba nieritreretina hoe tena amme am'izany hoe rindran-damo fomba fanaovana politika eto Madagasikara zay ao anatin'ny sehatry matianina na professionnel ary tena amme asiny ao anatin'izay hoe alternance démocratique zay amme asiny am'izany rôle na contre pouvoir izany Rina Rabe Mananjara rehefa nametraka tsika am'le hoe statut ny ancien président de ho fanajany zany an'ireo mpisehatra sy nanana ndraiky mpanjakana ambony indrindra filoham-pirenena teo aloha teto Madagasikara fa rehefa mahitsika Rina Rabe Mananjara vangandra indray misy miraran'izany ancien président zany ambenana amina mpitandro ny filaminana ny tranona filoham-pirenena teo aloha mandeha ny amin'ny lalana eny de misy barerana mpitandro ny filaminana de hoe io nge zavatra ana routine io hoe fisavana mahazatra sy ny sisa nefa de tena misy mihitsy hoe antsojay tahaka n'ireny zavatra nitanga tsy amin'ny soavina indrindreny ao am-piangonana na ambenana de navoaka hoe ndonao mody avy hatrany zany ny zavatra mitranga nefa statut na ancien président ary ao anatin'izay fandaminana tamin'ny lalàna ny teteza mihitsy zay le code d'éthique de bonne conduite zany hoe mba nieritreretina fa tena hametraka rafitra tsara isika amin'ny fomba fanaovana politika sy mifiaina amin'ny fanaovana politika amin'ny ankapobeny de misy lay haut conseil de la démocratie sy ny défense ny état de droit zany rehetrarehetra zany fruit na asa natao zany transition tao anatiny hoe ndrehetrarehetra de nieritreritra fa tena mba hanao zavatra ty fanjakana rehetra aorianao nametraka koa tamin'izany fotoana zany resaka hoe satria tsika taty amin'ny feuille de route ty etrinareo na tsy nahalohan'izao taona sivy ary fa resaka amin'izy ty zay politika nitranganona fa aman'entsika manahirana amin'ny fandehan-draharaha satria ny tsy fita foananao dikan'izay ianao zay satria pour être filopina Rina Rabe Mananjara ry am'izay pitsopitsony ohatra hoe avy hatrany ny ratsa miasa avy hatrany ny sehatra rehetrarehetra va de antsika le resaka covid-19 ndraisan'ny Rina Rabe Mananjara teo asandro aman'alina izy ireo malagasy zay hoe aiza le droit na réquisition aiza le droit samihafa tokony hositra gera le paramedy ary de siny ty fivoriny ty nefa de fitondro ninina resahan'ny fitondram-panjakana raha misy nahazo famatsy covid-19 ty za moa sy te hitatara zany rehetrarehetra zany hatramin'ny fotoaka mila misaina vaoka mila ka malagasy am'izao fotoana izao de fa tsara be Mananjara fa ny mitantana firenena zany eritaona alohan'ny atsara any amin'ny atoko ary ataontsika hoe na fa mbola mandalo ny atao hoe primaire mbola mandalo ny siva de hitantsika amin'izany tamin'ny andron'ny Clinton dia nandalo an'izany sivany zany avokoa ka
raha jerentsika zany nohatrany hoe firenena sahirana sy mahantra zety zany de mampiasa an'le teny ty sitra tsy feteza fitato misy zaza maditra ao an-trano zany le izy matao zany mahantra na pauvre ny vahoaka malagasy tsy matotra ao a ka izay tsy fetezana eo amin'ny fomba fitatana fiomanana talohana atao an'izany zany a vao a mandevana hatrany amin'ny fotony zay de milatsaka hoe parachute avant de hoe zao zao sasany any hitroka vaovao a aty zany mandeha ary de zay zavatra zay zao a atao hoe afa tsy tompon'ny apitso fa Andriamanitra ihany mahafantatra an'izay zavatra iseho ao aoriana nga nisy nanajery sy mibanjina ny 2 taona manaraka ny 3 taona manaraka ny 5 taona manaraka fa tsy hoe ataoko ny avitany mandahako de rehefa ao de hoe eo mahita izy tsy mety zany eo mahita izy zany amin'ny fitantanana amin'ny firenena tsy mety zany fa tsy maintsy mipetrapetraka daholo ny lamina isan-kamana ny tsy fetezana etsero ny tsy zay tokony atao rehetra zany manoloana ny mijery internet tsy tonga de mahita na afaka tsasakadiny ara de afaka manoratra hoe la zao ny vinam-piarahamonina atao sy ka ny mpitondra am'izao fotoana misasaka ny fotoam-piasanao de ny farim-piainan'ny olona koa tokony maninona tokony miakatra tsy moramora manaraka reny tsisy miteny ao hoe tonga de ndeha hanana 4 daholo ny isa-tokantrano hoe tonga de hoe ndeha hanakarena daholo ny isa-tokantrano tsisy niteny zany fa mba tsapa kosa hoe mba mitombo ny isan'ny ankizy miditra an-tsekoly mba hita kosa hoe mana nasionaly sy ny rehetrarehetrany ohatran'izay tsapa hoe mba misy fivoarany amin'ny lafin'ny fahasalamana fa ny zavatra misy ankehitriny na misehatra inona na misehatra inona de tsy arakaraka ilay fanantenana zany zay nandrandraina tsy arakaraka ilay mpanantenana izay nandrandraina no zavatra miseho amin'izao fotoana zao ary io tsy misy afena nambara teo hoe litra menaka ndresahana teto ny soma maly dia reraka tena reraka raha oharina ny tany amin'ny vahoaka malagasy amin'ny ary de petrapetraka izy tsy mangingina fa zay hoe ikarakara ny vahoakany ka ny tokony izy tamin'ny zany raha tsy resaka tsika ohatra amin'ny fiara zao fa ary indray no misy arety any amin'le fiainam-bahoaka isan'andro mihitsy no atao hoe midégradé ankehitriny tsy mila hoe mahay toe-karena be tsy mila hoe sosiologue be hoe manana fahaizana faratapo fa maso mijery tsotra de mahatsapa an'izay efa tonga eto ny solombavam-bahoaka lany tamin'ny anana ny tiako Madagasikara atao amin'ny boriboritany 5 ny député fetra zay ny tena lalany be somary azy fa le miarabanao aloha député tonga eto amin'ny Miara Manonja ary dia raisina mpanajany ianao eto amin'ity CRT vahoaka miatrika antsika firenena ndresahana ndao ary zatsy miaraba namana Riana Rabe Mananjara dia miaraba ao anatin'izany miarabana ihany koa ny mpanaraka an'izao fandaharana Miara Manonja izao alohan'ny toko irosoka amin'ny dinidinika amin'ny vahoaka mpanaraka an'izao fandaharana zao dia anao kopakopa tanana tsy hainy tsy anao kopakopa tanana ho an'ny ny any amin'ny faritry Menabe izay mpanaraka ny zao fandaharana zao natao hoe teo arany didina voakan'ny fitsarana tsy ahafahana manaraka izany amin'ny alalan'ny MBS ny rehetrarehetra reny ka dia kopakopa tanana nareo any Belisiritsirbiana nareo any Morondava nareo any Kavandra nareo any Miandro Vazo nareo any Beteva ary nareo any Manandaza sy ny hafa rehetra dia na solombavam-bahoaka ny tenanay mala sy ireo mifandimby tsy tapaka teto amin'ity fandarana Miara Manonja ity miezaka fiainam-pirenena tsy mandeha araka ny tokony ho izy fiainan'ny vahoaka malagasy resaka kasika ny fanabeazana ny tsy resaka litra 10 minitra eo mba olo mbo fitry ny tarana zany dia manitsakitsaka ny lalàna velona toy ny izany hoe mpanara-diny filora milaza ny zavatra tsy mety ao anatin'ny lalàna 724 laharana tsy afaka manatanteraka fa na zavatra mahavalalànina ao anatiny satria misy ny kajikajy ranisy zay ny atsona ny olon-drehetra akoatry ny kely de natombo ny fivoriana 520 tiako Madagasikara lany tamin'ny anarany tiako Madagasikara na ino lakilosy tamin'ny 7 ora na tamin'ny 7 sy 5 volona ho any alika fomba fiteniko teto zay hoe
de lazaina larana faharoapolo efatra tena mahavalalana zany le fomba fiatondra fanazavana misimisy kokoa teraka ny ary lasa hoe fanenjehana nana zany zany ve sy ny fitony eto amin'ny firenena iana ao anatiny izahay fa indrindrandrindra ianao anatatera ka dia zay ny amin'iny ka fitsinjara-pahefana tena izy ohatra ny lasa na izy iverenantsika kely zavatra anankiroa no gouvernour efa nresaka teto ary ataoko litany eto mpanorenana ao anaty lalam-panorenana nalàna ifidy lehibe ny faritra sy mpanolotsaina paritra se zay ne mahagaga ka kofe manara-mpanjaitra kofe manara-sady hoe efa na politika voaniditra mora de efa nietrehtra hoe mitombona lasa fitenenana mahazatry ny olona tena mampome ona fahatelo io fa mijabaka reny nandrosi ny hemitra mahakasika ny resaka sary zato isan-jato sy ny vondrona mpanaraka azy a de nefa zay ho filohan'ny mpanohatra fanapahana tsy azo iva izy a le izy nefa efa teniny ombe aza hoe nytoerana omena azy fa misy mpitarika eo lazaina ambara fa de mandeha milatsaka any anaty ady any le ray milaza fa mpitarika eny tsy hitanao mandeha iny de milatsaka any akady manaraka daholy ny rehetra aretiny manaraka azy any le vahoaka malagasy any akady ovanao litany ozy ataoko litany averika eto foana na madilo eto arany sy ny fampanantenana nataony zany zany hoe fitsinjara-pahefana tena izy zany aizy zany am'izao tsika amin'ny teny zao jereo ny zava-mitranga fa mandidy de manapaka mandidy de omana firaisana tsy kombakomba ataony zany tompona andraikitra efa nresahako teto mahakasika amin'ny vakina karatra mahakasika an'le olana tany anisany tafiditra am'izany misy tadatria fanohatra amin'ny lalam-panorenana ary natao ohatra ny fandikana lalam-panorenana fa mbola hoentina ihany koa ampahoriana vahoaka petsaka ny zavatra antranga ka iny tsy valaparako ny mahakasika an'izay fa ohatra anaky voky tany efa maro no mitaky ane Miara Manonja ny mahakasika an'izay le hoe ary mitaky ny hoe aleo fidiana ia tena hoe afahan'ny olona manainga ny fampandrosoana sy ny resaka fandriparitana foky tany maro fa ozy izy ny fitondra tia ihany koa litany ihany koa faharoa avany amin'ny farany isika mamony tena le mpitona filohany foky tany zany ary tsy adala ny olona maika vola eny rahantsika anandresana tsy nisy fanabeazana ara-politika fa de hoe seza vola manaona ny accoutrement ozy ny teny frantsay a maso mijery fotsiny io de ozy ianao hoe le paretre ozy ny teny frantsay le endriky ivelany le fisehoana zay aloha de ananany a ary tafaraka ao anatiny io tafaraka tenanao mienao tsy izay tsy mpanohatra botolo araky ny teninareo faly tsy be ohatrao sy ny lalàna no mame anay fahafahana azonareo andra tsy nataonao sosikevitra anareo antony tsy na filiberatsiranana fa raha tambatra ny teteza mita nitondrany zay fa presque navitana mandaha anakiray dia miampy nefa hoe rotaona sy tapany mahery izy zany ny anisy mitondra lava indrindra de eo ny tena mampametra-panontaniana hoe sika anao zavatra mihoatra no nataony rehetrarehetra ny fandimby na filoha-mpanjakana na filoha-pirenena mitondra teto ianao nefa nisany mitondra nisy maromaro araky ny teniko teo efa mitondra teto fa tena marina tokoa fa tsisy navita ohatranao mihitsy hatramin'ny mitondrana na vao roa taona nitondrana ianao na telo taona na 10 taona na 7 taona fa tsisy navita toanao andre matofoloha raha fanakorotanana firenena raha fampanantenana pokaty tsy fanatanterahana ny tenin'ny fanomezana resaka contrat ny fanaovana tamin'ny vahoaka na tamin'ny anisan'ny ray amin'izany hoe ianao andre matofoloha raha valomanana no ataoko lehibe ny mpanohatra de nalefa tany ray de napasipasy tena hodikodina teo ny resaka hoe tsy izy tampoka andray fa nampidirina ny lalàna Brunel de iny moa diny lany iny fa aloha iverenako am'izay ny tena antondihako fa tsy haritra moa reny fa feno le kapoka mahantra le vahoaka efa mideborde fa mideborde mihitsy efa mena ny témoin le TGV efa tsisy larotsony tsisy kodiarana na fa maty motera TGV machine kely tsy ara tsy hita zay anaovana azy ko TGV de zao ngeny tena mahagaga andreto fitondrana ndreto mbola mananjatra kely tiana ambara ty tany ambolohan'ny TGV zany de machine aingam-pandeha zay no anarana ny salorandrareo hoentina hoe anaovana antoko politika anosehana ny filoha rajoelona tamin'ny fotoanandro fa taty arina de niova omapara satria nasiso teo anatrehan'ny olona izany hoe atoko TGV izany ary zany loko volomboasary zany a raha mijery anao eny an-dalana mijery anao anatokantrano lasa simby zany fa loko tsara tare izany loko manaitra izany zany volomboasary izany fi zao sasany nananana ridora fa nisoloany ny sasany nananana t-shirt ara fa tsy nanaovany itsony naloany natao serpiera tsy le loko ny ratsy
fa le sary nentinareo nampiasana zany loko volomboasary zany nanimba ny tao an-tsain'ny vahoaka ka izay le hoe zay ny kasihan'ny tananareo dia simba ka tsy sanatria fanaratsiana be fahatany fa afaka porofotsika amin'ny zava-misy mba jereo eny an-dalana eny mahita fiara lokona fiara volomboasary ve ianao firy ny olona manao an'izany pataloha zany na t-shirt volomboasary akoatran'ireny le gilet le fluorescent reny ampiasainy ny mpanao lalana na reny manao travaux eny amoron-dalana any sisy ianao mahita an'izany nefa tena tsara tare zany loko zany a zany le zava-misy a taratra le hoe famitahana ny vahoaka malagasy a fandrendrehana saim-bahoaka ka lasa any amin'ny loko tsy naninona no lasa ankalainy vahoaka dia resaka anina namana faniry a resaka hoe atao hoe fitrandrahana satria zay no ampidirako ny resaka fitrandrahana ny arena ananany malagasy resahana foana le fihavanana malagasy resahana hoe firenena manan-kareny ty firenena malagasy ty fa ianao nge tsy manana moyena tsy manam-bola anga io vitanao angadina amin'ny angady ho hitrandraka ianao toy ny ataony any ambatovy toy ny ataony any amin'ny QMM any atsimo any ka makasika an'izay indrindra mitondra fanehokevitra izay satria tsy tao anatin'ny eritreritry ty mpitondra fanjakana ity mihitsy izany hoe iantso mpandraharaha mpamatsy vola oentina anandratana ny anondrotana ny fiainany malagasy a mba ho tsaratsara kokoa fa ny nataony a dia mampiresaka izy androany hodiniany ty dia resaka fitinjara-pahefana ity a misy atrikasa ho tanterahana tany amin'ny tapatapaky ny volana desambra 7 ny arahana tamin'ny mpamatsy vola fandresahako teto zay resaka zay nanatrika tany daola sy olo tena mpanjakana olombo fidy olombo teny sy ndretra inona ny netiny zany eritona sy tapany mahery ety arina tamin'ny herinandro reny voaka zany hoe lettre tsy tadidiko inona d'émergence moa de l'émergence popoka mihitsy le famaritana le voambolana aloha zany de hainy reto namany reto mihitsy fa inona ny netiny zany lasa ny tiany rotaona sy tapany efa miantame na manomboka ny telo taona miasana am'izao fotoana zao zany fitondrany zany mbola tsy hitanao ihany io tsy samanao fifidianana ny doublon efa tsy nyresahana itsony mifikafika to fantatray daolo eny zay ngeka nanao fanadiadiny tany amin'ny ambaratonga mpitantanany rehetra ny useny io fa mba misy minamana fantatra any tena mehanay sopapa isaky ny ambaratonga ao a sady mieritreritra tany amin'ny foy be ihany fa isana ambaratonga ka io le hoe iverenako ny tena antony natongavako teo de hoe fitsinjara-pahefana vita nyty fitondram-panjakany ity ve nampandroso ny firenena amin'ny alala ny resaka hoe fitsinjara-pahefana ary le fitsinjara-pahefana ve tena nampiariny fa ny zavatra hita aloha de fitsinjara-pahefana tsy tena izy fa fitsinjara-pahefana amin'izy samizy mpiray vondrona ny misy eto ianao apetrakety a ianao ry a apetraketo ianao ry b apetraketo ianao ry c apetraketo fa tsika niara nanoana sy nampandany an'io niara ohatra nanao le fikafika resaka doublon resaka zay ngeka manana profo e so de lazaina ndray fa mandainga izay iza ny sahy fanatrika aminay fa tsy manana profo izay efa nanao fanambarany izay tany amin'ny fianona tampanao gazety tany amin'ny colbert alohan'ny reny fifidianana be ny tanàna ireny navoaka anay teo izany kanefa zao ny tenindralao izay ny eto marary be ny sofiko fa tsy heniko zany ka de zay moa ny azy ny teny fa ity a asiana fampimezana kely viresaky tsika tonga de mahitsy le viresaky tsika tonga de vatanina misy le fiteny ndray fa hatramin'izao mbola tsy azoko fa angatahako am'ire tena pahiny teny malagasy mpandala mety afantatra nazandry ary namana faniry hoe ady vomanga ny kirija vola inona rangaty iny tena mba dika an'izany teny zany hoe ady vomanga ny kirija vola ka tonga de ny voamasiny pitsirina zay ve izy io sa misy diso zaika de zao ara le vomanga ve miady sa le vomanga misy masony sa kirija vola ve inona olona sena de maninona mpitserina my masiny kirija vola sa maninona mpitserina voamasiny le vomanga raha misy tanao miotikodina anaty resaka oatra zay tsika de zany nandrebirebena amin'ny malagasy ka mba mangataka raha misy pahay any amin'ny akademia mba hanazava tsara hoe fa zay mba saky imezaka kely fa tsy maty kilodra fa nisy namana anankiray zay nametraka fanontaniana tamiko de mba eto any ty resaka ady vomanga ny kirija vola ty fa na ny zanakitsika malagasy na itsika raha teny zao raha eman-dreny tena ohatrany tsy tena mahafantatra ny antony dia iverenako ny resaka fitrandrahana teo am resaka grande mine moa zany ny tena tiako resahana grande mine toy nyreny any ambatovia izay efa mandeha reny toy ny any QMM reny a any faradofay reo dia tiana ny mampafantatra anareo mpiaino fa efa tetikasa nataony nefa mivolavolaina sy nydinina nandritry ny taona maro niarahana tam'ireo
ekipa ny mpitondra fanjakana rehetra teo aloha fa tsy ity ndray mitoraka ty tsy ny fitondrana andro rajoelona izay to hoe kobakambava mibetsaka sy resaka endrika ivelany hita am'izao fotoana zao fa mitera-boka tsoa ho anina tanàna kely faran'izay kely indrindra ara na ho an'ny commune izay misy an'izany toera-pitsandrahana izany na ho an'ny faritra mihitsy ny fisina orinasa goavana manao fitsandrahana ny arena na arena ety amin'ny surface io ety ambonin'ny tany io satria manana isika na ny arena any ambanin'ny tany io na ny amin'ny sosol na ny arena ny maritime io na ny an-dranomasina fa izao le inona moa fitenin'ny vazaha zay tergiversation an'le mpitondra le mandrosy mihemitra tsy tapa-kevitra hovanany code minier ny eo aniny eo fa izao namana sy ny akamakama ty tapomaso asy anao manao andria any am'resaka petite mine toy izany ihany ko aizany volamena 73 kilo mahery kely inona ny toyiny am'izao tsika miteny zao iverina ty io amin'ny faharoa ambin'ny folo ny volana janoary tsy izany ho niteny an'izay a fa ianareo verina ty io zao tsika fa tapatapaka enimbolana ty ariana tsy hitanao zay tokotaniny nisy ny fotoana koa raha tadidiko tonga za moa fomba fanao ty fitondrany ty tompony andraikitry ny mpitandro filamina tam'izany fotoana raha mbola nandeha any exile tany Afrika Atsimo voatery ny ondrana tany Afrika Atsimo filora valomanana ndeha hoany mihitsy aza ho aka ny filora valomanana zany ny teniny tena veriko teto le teny nanao hoe raha tena nanao école de guerre tokoa ianao ka tena ho an'ny tany razana or mpitandro filaminana ndana hoe mba manandrana makatsy amin'ny ile glorieuse any amin'ny ile zeparsa fa efa nampanantena anie filoam-pirenena hoe talohan'ny enina amboropolo jona tsy tam'ty a fa tamin'ny heritaona io de iverina amintsika aizy zany e or vahoaka mahalala an'izany tenin'ny filoam-pirenena sy ny mpitondra zany ve nareo mahatsiaro an'izany ve nareo na atao hoe mibadona ro ary le vahoaka malagasy manana fitadidiana manana dignité manana ny atao hoe manana sofina andrenesa fa mbola tsy miteny izy teny aminareo mbola tsy miteny izy satria ampitahorina ny badona na tsy manana ary izy a asa tao an'izany le vahoaka de tsy hitanao tsony zay fandehany hatramin'izao fa mitetika asa zay resahana grande mine andresahako teo mahatonga tena hoe fitsinjara-pahefana zao ny zava-misy zao netiko mana-porofo an'izay ary isorako ny namana zay ny fampizara izao hevitra zao tamiko ary ny teny hoe mba eto makany zay ny aresy lahatra matongotondrany zao hevitra izao le ny teniko teo hoe ireo faritra na foky tany faran'izay kely lalovany reny le fantsona na le pipa reny zany a le pipeline dia misitraka misy atao hoe rente minière misy redevance ao aloha arotsaka any amin'ny commune ary misy foky tany ty anankiray izay mandray isa taona le atao hoe rente minière na redevance arotsaka le QMM 1 milliard d'ariary isa taona inona ny tombontsoa am'izay misy ny fotodrafitrasa maro zay mijoro am'le foky tany na sekoly na lalana na resaka anaovana activité sociale etsikara socialy na raha-piaramonina madio ny tanàna ohatrany mba any an-dafy kely nefa any akebakeba tany any so de iteny ray mpitondra fanjakana izy zay ny tompony andraikitra an'io satria anao nandeha nitokana ny fotoana anaty eo amin'ny fitondrananao no nahavitanan'le izy fa ketrika sy rondohany ny mpitondra rehetra teo aloha no nataterahana izany azony zareo a-tsaina ve hoe misy le arena fa zao ny olana eto ny akamakama ny fanaovana didiantsy any ko mbola olana marina ny tena teo 1 milliard d'ariary fa io 1 milliard d'ariary io samy laza aminao fanepahany betsaka amin'io aty apoasin'ry le rony misitrika aty de eo zany le fanaramaso satria zay retange mpiara misosy no mipetraka eo mpiara manohana no mipetraka eo dikaina ny lalam-panondrenana tsy apetraka ny olona ofidiny vahoaka maresy lahatra amin'ny vahoaka dia manana redevabilité izy ary manana didy sy andraiky izy anatrehan'izany ka izay no resahako an'le hoe fitsinjara-pahefana ty efa nieritreretindrindra amin'ny filora valomanana tany aloha tany nato tafiditra teto ireo mpitrandraka vavety orinasa anisan'ny goavana indrindrera-tany amin'ny resaka fitsandrahana renakibony tany efa fitsimbinana an'le vahoaka fieritreretana ny ho avy izany ange mahatonga ny hoe eritreretina ny fanaovana fanotarana ny seranantsambony tomasiny satria mieritreritra mety ho ampitomboana tokony ampitomboana fitona valo eny izany vokatra ivoaka avany am'izany hoe ambato vy izany na any amoramangy io na any tomasina ary tena hitanao ny zavatsoa netin'ireo mpitrandraka ireo satria akoatra ny resaka hoe rente na reny hoe vola tamberina ho an'le commune na ho an'le faritra tena nangana koa izy an'rele fotodrafitrasa toy ny tsena eo amin'ny tsenany moramanga ny tsena ao tomasina
de rehefa anao ohatreny mantsy de pentipentiny ry daholo le mpitondra mba hitokana am'izay mba hita mivoaka na vita zavatra fa tsy misy idiranareo reny tsy misy idiranareo am'izao fotoan'izao toy io lalana teria rocade novanareo anarany io mba mahalala menatra rocade est rocade nord est ny atao anarany io de tonga nareo de nasoronareo fomba inona re zany zany ve fomba ho apetraka olovainy atao fianarana zay le tena teo aiza le fanabeazana ara-politika fa rehefa hitokana zavatra ohatrany izy marina tsy de tena nataona kotrokotroka be ny tena eny boribory tany fahadimy namana faniry tsy mahalala akory fa maheno amin'ny aino manjery hoe ohatry ny tsy olom-boafidy ny tena raha mba farafaratsiny nafantarareo fa tsy andeha ry zay raha malala fomba nareo de ity ny fanasanao andre matosy olombavambahoaka amin'ny boribory tany fahadimy avany amin'ny mpanohatra mba tonga satria nisy mifidy tao andamosinao mpanara-dimy filora valomanana fa tsisy zany fa lasa rahana tokony izy lalovan'ny lalana mihitsy boribory tamy fahadimy lalovan'ny lalana ary tsy lavitra anahy mihitsy aty andrano be vava de mahazo aniny lalana mamaky ny nanisana mbato be iny akadra mamy ankirana mivoaka ny somanandraro mahazo zay mihitsy zany misy misampana misotra bretely oatra misampana eo fa samy teny aminao namana faniry teny amin'ny boribory tany fahadimy io ary veriko oren'ny mpanaraka an'izao Miara Manonja zao fa nitokana fotsiny nataon'ireo olon'ireo satria ireo le nilaza tamin'ny 2024 nanongana ny filora valomanana hoe ny lalana tsy fihinana ka le lalana tsy fihinana tenen'izay ndanyanao makena tomadinika eo amin'ny vatomanga manoatra noho ny makany dego zay fitarana ny olona manoatra noho ny makany dego eo amin'ny vatomanga eo tomadinika nefa le vely ranony arivo mipopoka ny afisy ny rehetrarehetra ny vava ny communication manoatra noho ny tany États-Unis aty tomadinika lalana misy ny taxi brosy makany Ambatondrazaka iny ratsy de ratsy zay